Aminao izy aloha miavaka, mety aminah. Matimaty foko, matimaty foko. Izy no anjarako, teneno any aminy any. Aminazy ny asambarako, tsy ho lany mamy. Bababo foko, bababo foko. Aiza ianao marignako fa marany. Ye, tena mankafy fiara be mihitsy ny ahako a. Anisan'ny nofinofiko anana fiara be da be da be da be. Faiza ianao regnako fa marany ny saiko fa bangany. De base 4x4 ny tiako a, dia nofinofiko sy tanjoko any aorianany a anana V8. Fa tena fitiavana be no tiako. Ny tena mahatonga anahy tia an'ilay 4x4 aloha, le lalana sy le hoe izy spacieux be, malalaka, omby hatramin'ny zanadravavy, fianakaviana ray manontolo mba ao anatiny daholo a. Dia izy koa confortable be a, dia mazaka dona tsara, sy ny resaka hoe endurance amina lalana zany. Potipotika ny foko, ravoravo foko. Ye, manana fiara ako. Te hitambatra ho iray, mieritreritra an'izany mampitapy indraindray dray basendrany. Nanomboka ny taona 2012 a no nanana fiara, fa za efa nanomboka tamin'iza 15 ans no nitondra tomobile. Azany afafy ny kanosa tsy tafy ka velogny aminao. Tsy voaisaky ny isan'ny fiara nananako a, fa ny ataoko hoe ny de base nisoratra tamin'ny anarako a, teo amin'ny anankiefatra teo. Tamin'izaho 18 taona no nahazo tomobile voalohany a, Renault Laguna zay izy tamin'izay a, dia avy eo a nahazo Suzuki Vitara, dia avy eo a nahazo Nissan Juke a, dia zao a ho an'izay mpahita anahy isan'andro a, miaraka amin'ny Mitsubishi Pajero, dia le farany ihany moa zany a, le Ford Ranger. Indroa ny tena hoe grave, ankoatran'le hoe mikasikasoka kely sy ohatran'izay eny an-dalana eny. Matetika moa zany a, ny hetraketraky ny sasany foana mahatonga an'le izy a, resaka hoe olona miampita tampoka, olona manakana tampoka amin'ny andro alina be, tomobile tsisy jiro mifanena, dia misy koa ny fiara tsisy feu de stop, dia tsy hita eo aloha eo, dia zay mahatonga an'le izy presque coup de volant foana zany. Matetika voasaka amin'ny polisy foana. Za moa zany tsy de tena anatin'le hoe misy kianina be loatra zany rehefa mitondra fiara, fa matetika fisavana taratasy. Tsy mbola nisy kosa hoe nisakana amin'ny polisy satria nanao faute be na ohatran'izay a, fa routine, contrôle de routine matetika. Hanova ny fiainako satria anao sy anjarako. Matetika surtout rehefa amin'ny longue, fa efa mahay manolo pneu ah. Satria anao sy anjarako niany za décidé. Androany mankaty amin'ny Dream'in. Fiainako satria anao sy anjarako niany za décidé. Ye, de merci, de ho ela velona anie ny fiara. Fiainako satria anao sy anjarako. Davart Record.